Miarabantsika rehetra indray ny anaran'i Jesosy Tompo a, ny tenako a, misaotran'i Jesosy Tompo tsika mbola tratra indray ty andro anio ty. Ahafahantsika miara-mianatra sy mandinika ny bokin'ny Apokalipsy. Ary ny zavatra hitantsika tamin'ny farany iny dia iresaka ny amin'ny Daniel tsika indray amin'ity anio ty. Ary zany manapofo fa Daniel sy ny bokin'ny Apokalipsy dia tsy mifampisaraka fa mifampiankina be zany ireo boky anankiroa ireo. Ary ny Apokalipsy tsy mazava ny tenany fa ny Daniel manazava ny Apokalipsy tahaka an'izay koa Daniel izany. Ka alohan'ny zavatra rehetra dia manasa antsika riaraka hivavaka isika. Jehovah Andriamanitry Abrahama, Andriamanitry Isaka, Andriamanitry Jakoba, miantso inaranao zay ray amin'ity anio ty. Raha hianatra indray sy handinika ny teninao. Mampianarana iray ny teninao amin'ny alalan'ny fanahinao masina fa vonikeno izay vahoakanao. Sokafo ny fonay iray, sokafo ny sainay, amantaranay ny sitraponao. Ka dia mitenena raha io fa vonikeno izay vahoakanao. Raha io, eny ilay devoly Satana tokoa tsy faly amin'ity fampianarana ity. Satria mamoaka ny amin'ny sain-daliny ity, sy ny amin'ny fahefana azy eo ambany fifehezany. Ka eny ray ilay devoly Satana izay hoentina anakorotanana ny fampianarana, anapahana ny fampianarana, anapahana ny fifandraisana amin'izay mihaino izao fampianarana izao. N'inona asany devoly hoentina miasany amin'izany rehetra izany, na amin'ny lafiny inona, amin'ny lafiny inona dia ilay vonona noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny fofona Kristy tsy manankery sy manam-pahefana. Lasa ny hafa mandevona ny Satana sy ny asany rehetra noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny fofona an'i Jesosy. Ravy Satana noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny fofona an'i Kristy tsy manankery sy manam-pahefana na dia kely monja aza amin'ny fampianarana na amin'ny fifandraisana na amin'ny vahoaka rehetra izay mihaino izao fampianarana izao. Na amin'ny lafiny inona, na amin'ny lafiny inona ny levony Satana sy ny asany rehetra noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny fahefan'i Jesosy ary ny amin'ny fofona an'i Kristy. Halleluja, halleluja. Dia eo karaha io mba ny fitarian'ny fanahinao izao fampianarana izao. Satria tsy fanay mifahendrenena ny fahalalànay. Aoka ny fanahinao ny rotsaka aminay ny fahafenona. Mampianatra anay ny teninao. Sokafo ny fonay iray io, sokafo ny sainay, mantaranay ny sitraponao. Koa dia manamasina anay iray ny amin'ny teninao ny fahamarinana. Mifono ihany koa nefa izay iray. Eto anatrehanao satria mpanompo tsy mahasoa ihany izay ary tsy matoky eto anatrehanao. Na ny amin'ny fitondratenanay, na ny fisainanay, na ny fiteninay. Na izay mety mbola zavatra jerenay na inonay. Mifono iray io ny amin'izay fahotana vitanay teo anatrehanao. Izay fitondratena tsy araka ny sitraponao. Mamindrafo aminay iray mamelany elokarenao. Mangataka aminao izay Kristy eo, dio amin'ny ranao izay ho afam-pahotana, sasao amin'ny ranao izay ho afa-kelo. Aoka ireny fanahinao Tompo, anamasina anay. Ary eo ka ilay ranao anamarina anay sy anamasina anay, hamiditra fiadanana ho aminay sy ho amin'ilay ray izay ny an-danitra tsara indrindra. Dia raina mandrakizay ny anaranao ray. Ankalazay ny anaranao. Dia mitenena ray fa vonikeno izay mpanomponao. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Irosika ny amin'ny lesona izany. Raha nijerisika ny lesona tamin'ny farany iny zany a, raha nijerisika tany amin'ny bokin'ny Apokalipsy dia rehefa nahita ilay bibiditsika zany dia io bibidia io nisy endrika nahitantsika anazy. Dia ny endrika tamin'ilay bibidia izay hitantsika dia hoe tahaka ny léoparda hozy izy a, tahaka ny bera ary tahaka ny liona izany. Hitantsika nefa izy io any amin'ny Daniel ihany koa izy io hitantsika ihany koa. Dia tamin'ilay endrika nahitana azy tany amin'ny Apokalipsy zany nahitana azy tany amin'ny Daniel. Dia nahitana an'ireo endrika liona, léoparda sy bera ireo. Ary amin'ny Apokalipsy ihany koa nahitantsika izy hoe manana loha 7 izy sy manana tandroka 10. Hitantsika ihany koa izay nefa ny tary amin'ny Daniel izany. Ka mba hafahana zany mahalala ilay bibidia amin'ny Apokalipsy io dia tsy maintsy makany amin'ny Daniel zany tsika. Mijery an'izay fanazavana izay satria any amin'ny Daniel zany izy no manazava le izy. Ary hafahana manazava ihany koa ilay Daniel toko 7 mikasika an'ireo karazana biby ireo zany. Dia izao hoe
tsy maintsy makany amin'ny Daniela toko faharoa koa zany tsika mataratsika an'izay zavatra zay satria Daniela toko faharoa no manazava anazy io zany hoe inona ny hevitra an'ireo biby eo amin'ny Daniela toko fafito ireo izany. De tsy maintsy miverina zany tsika ny amin'ny Daniela toko faharoa de inona ny zavatra hitantsika eo amin'io Daniela toko faharoa io zany mikasika an'ilay resaka biby voalaza tary amin'ny apokalipsia sy ary amin'ny Daniela toko fafito izany. Mamitana kely fotsiny azy zany hoe maninona moa tsika ny makany amin'ny Daniela toko faharoa. Ao amin'ny Daniela toko faharoa io zany de misy fahitana ao anatin'io Daniela toko faharoa io izay nofon'le mpanjaka babiloniana antsoina hoe Nebokadnezara. Rehefa nanofy izy de nisy zavatra nampitaitaina anazy hitany tao anatin'ny nofony tao. Zay zavatra nampatahotra anazy. Ary nitady izy hieritreritra rehefa taitra avy amin'ny toromasony zany izy de nieritreritra izy ny amin'ny nofony hoe inona ary le nofoko tao, inona le nofoko tao. Fa tsy mety tadidiny le nofony, tsy mety tadidiny zany le nofony. Nefa nampitaitaina anazy io nofony io. De ny zavatra hita nefa de zao hoe rehefa nanofy anefa le mpanjaka zany de zao nisy tsangam-bato lehibe ny hitany tao anatin'io nofy io. Ary io tsangam-bato lehibe izay hitany io de nisy metaly mifanesesy zany hita tamin'ilay tsangam-bato lehibe. Ary rehefa avy eo nefa io metaly io zany naninona nisy vato nikapany tongon'ilay metaly de nianjera ilay metaly. Le mpanjaka zany nefa nieritreritra hoe inona ary nofy io fa tsy azony mihitsy hoe inona le nofiny. De verenantsika kely mikasika an'izay zavatra zay. Ity période ity zany de zao hoe aty amin'ny zany hoe misy an'izany Nebokadnezara zany tamin'ny taona faha-eninjato talohan'i Jesosy Kristy nisy an'ny mpanjaka Nebokadnezara zany tamin'ny taona faha-eninjato talohan'i Jesosy Kristy zany no nisy an'izany zay nandritra n'ilay fotoana nanaovana sesitany ny zanak'Israely tany Babilôna izany zany hoe babin-tany Babilôna zany ny zanak'Israely. De ovakitsika amin'izay raha izy mba ampazahoantsika an'le izy zany. Vakitsika manomboka amin'ny andininy voalohany. Zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ao no izy ato. Vakitsika mihitsy le izy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany tsy maninona mihitsy. Ny nofy Nebokadnezara sy nilazany Daniela ny hevitra izany. Ary tamin'ny taona faharoa nanjakan'i Nebokadnezara dia nanofy Nebokadnezara. Ka nitebiteby ny fanahiny ary tsy nahita torimaso izy. Dia nasain'ny mpanjaka natsoina ny Ombiasy sy ny Piskily sy ny mpananaody ary ny Kaldeana nilaza amin'ny mpanjaka ny nofony. Dia tonga ireny ka nitsangana teo anatrehan'ny mpanjaka ary hoy ny mpanjaka taminy nanofy aho ka nitebiteby tahalalan'ny nofy ny fanahiko. Dia niteny tamin'ny mpanjaka tamin'ny teny aramiana ireny Kaldeana ireny ka nanao hoe ry mpanjako, ho velona mandrakizay ne ianao ambarao aminay mpanomponao ny nofy dia ho lazainay ny heviny. Dia namaly ny mpanjaka ka nanao tamin'ireny Kaldeana ireny hoe efa nilohabava aho raha tsy ampahafantarinareo ihany ny nofy sy ny heviny dia ho tetitetehina ianareo ary ny tranonareo atao trano fiovoahana. Fa raha milaza ny nofy sy ny heviny kosa ianareo dia azo fanomezana sy valopity ary voninahitra lehibe ko ambarao ahy ny nofy mba amin'ny heviny. Dia namaly indray ireo ka nanao hoe aoka ny mpanjaka hilaza ny nofy aminay mpanompony mba ambarany ny heviny. Fa ny mpanjaka namaly ka nanao hoe fantatro marimarina fa mandany andro foana ianareo satria hitanareo fa efa nilohabava aho. Fa raha tsy ampahafantarinareo any ny nofy dia lalàna iray monja no hitondrananareo. Fa ianareo miray tetika ilaza teny langa sy arirarira foana eto anatrehako. Mandra-pahatonga an'izay andro mahamety ko ambarao ahy ny nofy dia ho fantatro fa malaza ny heviny amiko koa ianareo. Kaldeana namaly teo anatrehan'ny mpanjaka hoe tsy misy olona aty ambony tany mahay milaza izany nofin'ny mpanjaka izany, fa tsy mbola nisy mpanjaka na izay lehibe sy mahery aza nila zavatra toy izany tamin'ny Ombiasy sy ny Piskily ary ny Kaldeana. Ary sarotra ny zavatra nanontanian'ny mpanjaka ka tsy nisy nahay nilaza izany eo anatrehan'ny mpanjaka afa-tsy ireo Andriamanitra izay manam-ponenana amin'ny nofy.
dia vinitra sady tezitra indrindra ny mpanjaka noho izany dia nasainy naringa ny olon-kendry ny Babilôna rehetra ary navoaka ny didy nampamony olon-kendry ary Daniela sy ny namany koa mba notadiavana ovonony. Dia novaliany Daniela tamin'ny fanahy sy ny fahendrena ary ioka lehibe ny mpiambina sy ny mpiambina ny mpanjaka izay nivoaka hamon'ny olon-kendry ny Babilôna. Enina maly izy ka nanao tamin'ny arioka lehibe voatendry ny mpanjaka hoe nahoana dia mafy toy izany ny teny avy amin'ny mpanjaka. Dia nambarany arioka tamin'ny Daniela ilay teny. Dia niditra Daniela ka nangataka tamin'ny mpanjaka hanome andro azy. Dia nolazainy tamin'ny mpanjaka dia olazainy amin'ny mpanjaka ny hevitry ny nofo. Ary Daniela noho ny nody tany an-tranony ka nanambara ilay teny tamin'ny Anania sy Misaela sy Azaraniamana mba hangatahin'ireo famindrampo amin'ny Andriamanitry ny lanitra sy amin'izany zava-miafina izany mba tsy haringany Daniela sy ny namany mba amin'ny olon-kendry ny Babilôna rehetra. Dia naseho an'i Daniela tamin'ny fahitana amin'ny alina izany zava-miafina izany ka dia nisaotra n'Andriamanitry ny lanitra Daniela. Eny niteny izy ka nanao hoe isaorana anie ny anaran'Andriamanitra mandrakizay fa azy ny fahendrena sy ny hery ary izy no mandahatra ny andro sy ny fotoana, izy no manaikitra mpanjaka sy manangana mpanjaka, izy no manome fahendrena ho an'ny endry sy fahalalana ho an'izay zavatra izay mazava saina. Izy no mampiseho ny zavatra lalina sy miafina, izy no mahalala izay eo maizina ary ny mazava mitoetra ho aminy. Ianao ry Andriamanitry ny razako no dia raiko sy isaorako satria nomenao fahendrena sy hery aho ary ankehitriny efa nampahafantarinao izay nangatahinay taminao, fa nampahafantarinao anay ilay nofon'ny mpanjaka. Ary noho izany Daniela dia niditra nakao amin'ny arioka izay notendren'ny mpanjaka handringa ny olon-kendry ny Babilôna. Eny nandeha izy ka nanao taminy hoe aza mandringa ny olon-kendry ny Babilôna fa ento anatrehan'ny mpanjaka aho dia ambarako aminy ny hevitry ny nofony. Dia nentin'ny arioka faingana ho anatrehan'ny mpanjaka Daniela ka hoy izy taminy nahita lehilahy isan'ny babo avy any Joda aho izay nilaza amin'ny mpanjaka ny hevitry ny nofy. Ny mpanjaka namalaka nilaza tamin'ny Daniela izay atao hoe Beltesazara hoe moa mahay manambara amiko ny nofy izay hitako mba amin'ny heviny va ianao. Dia namaly teo anatrehan'ny mpanjaka Daniela nanao hoe izay zava-miafina na ny tany mpanjaka dia tsy hain'ny olon-kendry na ny mpisikidi na ny ombiasy na ny mpanandro nolazaina tamin'ny mpanjaka. Kanefa misy Andriamanitra ny an-danitra izay mampiseho zava-miafina ka mampahafantatra ny mboka ny zara-mpanjaka izay ho tonga ny parany. Ny nofinao sy ny fahitany lohanao teo amin'ny farafaranao dia izao. Ny aminao ry mpanjako raha mandry ianao dia tonga ny eritreritrao eo amin'izay ho amin'izay ho avy rahatrizay. Ary izay mampiseho zava-miafina dia mampahafantatra anao izay ho avy. Ary izao aza dia tsy noho ny fahendrena ananako mihoatra noho ny olombelona rehetra, tsy akory no ampisehoana tamiko ny zava-miafina fa tsy mba nampahafantarana fa ny mba hampampitarana ny mpanjaka ilay hevitra ka hafantaranao ny eritreritry ny fonao. Ianao ry mpanjaka no nahita fa indro misy sary liona lehibe anankiray. Izany sary izany dia lehibe sady mamirapiratra sady nijoro anatrehanao izy ary ny tarehiny dia natahotra. Ny lohan'izany sary izany dia volamena tsara, ny tratrany sy ny sandriny volafotsy, ny kibony sy ny feny dia varahana, ny ranjony dia via ary ny tongony dia visy tamanga. Mijery ianao ambara-panisy vato voaendaka nefa tsy nendahan-tanana ary namely ilay sary teo amin'ny tongony ny visy tamanga iny ka norotoro azy. Dia niara toritory ny visy ny tamanga sy ny varahana sy ny volafotsy sy ny volamena ka tonga toy ny akofa eo ampamilona fahavaratra ary ny paon'ny-rivotra izy ka tsy nisy ny toerany ary ilay vato namely ny sary dia tonga teny mohitra lehibe mahafeny ny tany rehetra. Izany ny nofy ary nolazaina teo anatrehan'ny mpanjaka koa ny heviny. Ianao ry mpanjaka hoy izay mpanjaka ny mpanjaka sady nomen'Andriamanitry ny lanitra fanjakana sy hery sy fahaleovana ary voninahitra. Ka ny zanak'olombelona sy ny bibidia ary ny voromanidina na iza na izy toerany dia nomeny io eo an-tananao ary natao no mpanjakan'izy rehetra ianao dia ianao izany loha volamena izany. Ary manarakaraka anao dia isy fanjakana hafa hitsangana ambany noho ny ianao ary isy fanjakana fahatelo koa izay varahana sady manam-pahefana amin'ny tany rehetra. Ary ny fanjakana rehetra dia ho mafy toy ny vy, fa toy ny vy manoritory sy mahamongomongo ny zavatra rehetra ary toy ny famakivaky ny vy ireo rehetra ireo dia toy izany no hamakivakiany sy hanoritorony azy. Ary satria hitanao ny tongotra sy ny ratsa-tongotra fa ny tapany tany manga ny mpanefy tany manga ary tapany
vy dia ho fanjakana mizarazara izy nefa iserim-by eo aminy satria mahita vy miaro tamin'ny manga mbola fotaka ianao ary toy ny ratsa-tongotra ny tapany vy ny tapany tamin'ny manga dia toy izany ny fanjakana ny tapany ho mafy ary ny tapany ho malemy ary toy ny nahitanao ny vy miaro tamin'ny manga mbola fotaka dia toy izany miaro aroy ny tanan'olombelona nefa tsy hitambatra izy dia toy ny tsy fetezan'ny vy miaro amin'ny tamin'ny manga ary amin'ny andron'ireo mpanjaka ireo Andriamanitry ny lanitra dia hanorina fanjakana izay tsy ho rava mandrakizay ary izany fanjakana izany tsy havela ho an'olon-kafa fa ireo fanjakana rehetra ireo dia ho torotoroiny sy ho levoniny fa izy kosa hitoetra mandrakizay fa toy ilay nahitanao ny vato nendahana tamin'ny tendrombohitra nefa tsy nendahan-tanana sy nanorotoroiny ny vy sy ny varahana sy ny tanimanga sy ny volafotsy ary ny volamena dia ampahafantarin'Andriamanitra lehibe ny mpanjaka ny amin'ny zavatra ho avy raha izay marina ny nofy ary tsy maintsy ho toa ny heviny ho ajanontsika ny vaky teny marina ny nofy ary tsy maintsy ho toa ny heviny izay zany le nofin'ny Nebokadnezara mpanjaka izany ny zavatra hita eto zany raha ny nofy le mpanjaka zany dia zao hoe tsisy zavatra fatany zany ny zavatra nofisiny zany hoe miechappe anazy ny nofiny tsy tadidiny zany misy fotoana koa tsika rehefa manonofy ohatrany hoe misy nofy tena mba mahafinaritra atsika tao anatiny tamin'ny alina iny tena nofy taontsika tena mba mamy le nofy dia efa taitra ianao ny maraina tadidinao tapika hoe na ny nofy ianao tamin'ny alina dia zany inona moa le nofy iny fa tena ohatrany tsara tokoa le izy dia miezaka ianao fa tsy tadidinao le izy nefa fantatro fa na ny nofy tsara ianao fa tsy tadidinao le nofy zany ka ity nofy Nebokadnezara ity zany raha mamitina ny zavatra nivakitsika teo tsika dia zao hoe nofy ara-paminaniana zany ity nofy Nebokadnezara ity ary le nofy tsy miresaka ny amin'ny Nebokadnezara irery ihany na ny fanjakana Nebokadnezara irery ihany fa miresaka ny amin'ny fanjakana izay mandimby an'i Nebokadnezara fanjakana maro fa tsy hoe fanjakana anankiray ary indrindra ihany koa miresaka ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra izany hoe tia nofy Nebokadnezara ity zany dia zao miresaka ny amin'ny fanjakana izay misy mandra-pahatonga ny fanjakan'Andriamanitra izay zany ny zavatra zay resahana eto ka tsika zany zao aty amin'ny apokalipsy toko 13 ny lesona plus zany tsika mandroso amin'ny chapitre zany amin'ny lesona amin'ny toko dia zao plus zany mialalina ny zavatra resahantsika zany sy ny zavatra diniantsika zany zay mahatonga antsika hoe iresaka zany tsika dia amin'ny faminan'ny Nebokadnezara tsy makasika ny tantarany farany ary miresaka koa tsika ny bokin'ny apokalipsy dia miresaka n'iny zay miresaka ny amin'ny farany ny bokin'ny apokalipsy ka manao ahoana ny réaction ty mpanjaka ity zany na ny fihetsiky ty mpanjaka ity izy nahazo ny nofy ka voataitra izy taitra iny rehefa taitra iny izy satria nampitaitaina azy le nofy satria tsy mety nampatahotra azy mihitsy ara le nofy tao ka tiano tadidina le izy dia zao ny fihetsiny voalohany raha voataitra izy dia niezaka naniny ahatsiaro le nofy fa tsy tsarony ka rehefa tsy tsarony le nofy dia tsy nandry izy tsy nandry ny sainy tsy nandry ny eritreriny ary amin'ny teny frantsay moa lazana anazy hoe troublé izy zany hoe troublé zany izy tena ohatrany olona vaka saina zany ohatrany hoe vaka saina io dia ny zavatra nataony voalohany dia zao lasa izy nampiantso ny omby asy ny piskidy lasa izy nampiantso ny omby asy ny piskidy ny kaldeana moa ireo olon-kendry zany natsona zany ireo natsona daholo ireo teo amin'ilay andininy voalohany sy ny faharoa izy miresaka an'izay ahoana tsara izy eo ary tamin'ny taona faharoa nizaka amin'ny Nebokadnezara dia nanonofy Nebokadnezara ka nitebiteby ny fanahiny ary tsy nahita torimaso izy dia nasainy ny mpanjaka natsona ny omby asy sy ny piskidy sy ny mpanana ody
ary ny kaldeana ilaza amin'ny mpanjaka ny nofiny. Zay zany nataon'ny mpanjaka voalohany nahatsony ny piskidy, ny omby asy, ny mpananaody, ny kaldeana mba hanambara ny mpanjaka hoe inona le nofiny. Izy tsy miteny hoe inona ny hevitry le nofy fa ny zavatra teny hoe inona le nofiko alina, fa tsy tadidiny koa na le nofiny ary. De rehefa avy eo izy mety anontany ny heviny amin'izay fa le nofiny zany tsy fantany inona moa ty nofisiko ty zany. De zay natsony zany ny antso izy, ny piskidy, ny omby asy, ny mpananaody, ny kaldeana hoy zany reo olokendriny Babilôna zany. Satria tia no fantatra le nofy zany, tia no fantatra le nofy. De ny tantarainy amin'izay le nofy tamin'ny tantarainy tamin'ireo zany rehefa tonga zany reo olokendry reo zany na reo conseillen'ny mpanjaka reo de nanahoana teneny amin'izay le nofy. De hono izy andininy fahatelo, ary ny mpanjaka taminy na ny nofy ao ka mitebiteby tahalalan'ny nofy ny fanahitra. De ahoana izy ny zareo tamin'ny namalin'ny mpanjaka andininy faefatra dia niteny tamin'ny mpanjaka amin'ny teny arameanina, satria zany ny fitenin'ny babiloniana zany miteny arameanina izy. Ary niteny tamin'ny mpanjaka tamin'ny teny arameanina izy ireny, ary niteny tamin'ny mpanjaka tamin'ny teny arameanina ireny kaldeana ireny ka nanao hoe ry mpanjaka velona mandrakizay anie ianao, ambarao aminay mpanomponao ny nofy de olazainay ny heviny. Mpanjaka efa miteny hoe tsy tadidiko nge le nofy ahoana moa no ahafahanao midevine zany hoe ohatrotr' zao nge ny zavatra mety ny nofisinao atao. Ngainao mahalala an'izany raha miteny amintsika zao zana ny nofy alina tena ohatrany tena mba tsara zay nofy zay. Mba azonao teneny aminahy ve le nofiko alina iny? Nao ty ve ahoana? Ka eto zany ny ahitana jereo tsara fa ny piskidy, ny omby asy, ny mpananaody, ny voyant reny na ny piskidy zany miteny hoe charlatan zany. Charlatan zany rehetra zany. Inona moa ny atao hoe charlatan? Zany ohatrany hoe olona mpamitaka fotsiny zany. Mpamitaka zany. Fa ngahy ianao manana ny fanan'Andriamanitra no fantatrao hoe inona no fisin'io alina tao. Ndany ianao makany amin'ny piskidy de teny anazy fantatrao ny nofiko alina fa tsy fantany zany. Fa amin'ny information ananany momba anao, ino no hitondrany valiteny aminao hoe zao ny zavatra mahazo aminao de zao no ataonao de zao no ataonao de manome solution. Tia teneno asen'ny tantarany momba anao aloha izy de par rapport amin'ny zavatra tantarainao momba amin'ny fiainanao ohatrany olona mandeha mijery psychiatre reny zany. De rehefa avy eo amin'izay izy manome solution zao zany ny zavatra mitranga zao ny zavatra de ohatr'izany koa ny piskidy reny. De rehefa avy eo izy manome solution fa ody no meny anao anaovany solution anao rehefa avy eo. Mpamitaka reny. Mety ho tezitra ndray inona an'izay anao mpamitaka? Tsy voandroany angely nisy an'izany piskidy zany. Fa tamin'ny andro babiloniana nefa nisy zany piskidy zany, mpananaody zany. Mpanjaka manontany hoe teneno any hevitry ny nofy. Zareo reto miteny tantara ho anay ny nofy ry mpanjaka de ambaranay aminao ny hevitry ny nofy. Nahenao an'izany le mpanjaka. Tezitra mafy le mpanjaka. Tezitra le mpanjaka. Ka io zany le omby asy piskidy io zany arak'le teneniko teo tsy tany amin'ny tsy amin'izao fotoana izao vao nisy an'izy io fa efa nisy efatra amin'izay zany io. Efa nisy efatra amin'izay zany io. Ka raha vao misy problème zany ny mpanjaka raha tamin'ny andro fahiny satria tsy mpanjaka Nebokadnezara ihany no niantso omby asy na piskidy rehefa manana problème na hoe rehefa manofy fa ohatr'izay ihany koa tany amin'ny tantaran'ny Farao mpanjakan'ny Egypta na nofy koa ny mpanjakan'ny Farao. Fa rehefa taitra izy de nanao niantso ny piskidiny izy sy ny omby asiny koa ambarao aminao izy ny hevitry ny nofiko zao ny nofiko. Zany hoe fomba ny mpanjaka zany ny miantso inona? Miantso an'ireo conseillen'ireo, reo piskidy reo, reo mpananaody reo, reo olokeny reo, reo omby asy reo rehefa manana problème izy. Ary tsy magaga ilay izy satria nahoana?
eto babilôna nge ianao am'izao fotoana zao am'le lesona zany resako any eo babilôna zany tsika no miresaka de normal be raha manana omby izy manana mazafady manana omby asy izy na manana piskidy izy de io moa zany le atsotsika am'izao fotoana zao le hoe manana pitaiza manana mpikarakara zany ange zavatra misy am'izao fotoana zao vao manana problème anao de zao nge ny antony mahatonga ny problème anao tsy misavy ianao tsy mamakany amin'ny mpikarakaraka za manana hoentiko any ve ianao manana omby asy manana mpikarakara daholo de ny mpitondra firenena am'izao tontolo zao rehetra de tadio fa manana daholo reo tsy hoe tam'izany androny zany any nanana ny mpitondra fanjakana fa am'izao manana koa ny mpitondra fanjakana rehetra manerana an'izao tontolo zao manana an'io daholo ny mpitondra fanjakana rehetra manerana an'izao tontolo zao andray ohatra fotsiny tamin'ny président Jacques Chirac président français Jacques Chirac tamin'ny lany président izy deuxième mandat ny Chirac tamin'ny 2002 teo izy zany nandray ny deuxième mandat zany hoe voafidy fanondroany zany izy tamin'ny 2002 de izy lany iny de misy ny cérémonie zany rehefa lany ianao de nisy émission zay tamin'ny télé atsoina hoe paranormal le émission de ny zavatra resahany am'le émission de hoe ireo président na hoe ireo mpanjaka zany ireo président zay manana inona manana anio atsoina hoe satria amin'ny teny français zany nitsoina anazy io de zao hoe ce sont les magiciens ozy izy magiciens niatsonan'ireo reo mpikarakara reo reo mpitaiza reo na le sage ozy izy niatsona anazy ihany koa misy moa tamin'ny andro taloha teto Frantsa misy atsona reny satria ty hoe gaulois no mipetraka teto taloha zany teto Frantsa de manana druide ny gaulois nanana an'izany izy amintsika malagasy zany hoe atsona ohatra hoe dadarabe omby asy piskidy de tamin'le émission paranormal io de nisy an'izay hoe ireo mpanjaka zany na ireo président izay manana guérisseur na hoe manana mpikarakara hoe conseiller akaiky anazy de am'le izy voalan'ny président iny Chirac de ina ny zavatra nitranga mandeha le véhicule présidentiel iny zany tsy haiko nandalo teo amin'ny Élysée tamin'izay fotoana zay le izy de tsy tadito tsy haiko hoe inona le événement fa nandeha le tômobile présidentiel de manao salutation Chirac zany hoe misaluer ny vahoaka zany izy mikopakopaka izy misaluer ny vahoaka eo mitsangana eo amina tômobile eo de nitenen'le mpanahy normal tsara jereo tsara ozy izy io sary io izy fa ty misy olona anankiray ty ozy izy zao ny anaran'ity olona ty io olona io izy io no mpikarakara'ny Chirac ozy izy io zany no magicien Chirac na hoe ny piskidiny Chirac raha zay ny azo ilazana anazy fa tsy maintsy mandalo eo anoloany io izy Chirac de mikopaka an'io rangahy io izy mandeha any zany nandeha le izy de niodina teo am'le rangahy mihitsy de nikopaka an'le rangahy satria fantatry zareo fa nanaovany zareo enquête le izy hoe izy ty olona ty zao ny asan'ity rangahy ty fa omby asy le rangahy satria io no mpikarakara azy ozy izy manana izy de jereo am'izany manana président teto France ara nisy manana an'izany zany ange tsy teneniny fa manana daholo reo manana ny conseiller reo manana an'izany reo manana ny mpikarakarany daholo reo fa ianao zanak'Andriamanitra anao izy ny mpikarakara anao Andriamanitra no miaraka aminao Andriamanitra no miaraka aminao ka ny olona zany amin'ny lafiny anankiray maninona moa izy ny mandalo amin'iny satria ohatrany hoe ny fahefana zay ananany zany ankininy amin'iny olona iny ohatrany hoe iny no nametraka azy teo hoe raha tsy tamin'ny alalan'ity olona ity tsy tonga tamin'izao toerana nisy anazy zao satria zay le hoe mila mikarakara ohatrany hoe mba handehana ny tsenako de mila mandeha any amin'le anina manao an'izao de mandeha tsara ny tsenako mandeha ny entrepriseko mandeha ny zavatra zay ataoko ka ny olona rehetra zany raha eto amin'ity tany ity ro resahana misy ny olona zay mifofofo mianatra mifofofo manao an'izao na vita fianarana ny asa taony sarotra izy mahita azy
fijerena ndraiky le olona ohatrany tsy de tsy ahoana tery, iny indray ny tena tafita be nahazo posta tsara, ahoana zany? Misy mpikarakara izy, zay ngila izy. Ka raha ianao zany eto amin'ity zao tontolo zao ty raha te ho tafita de manao ahoana? Mila mpikarakara zany ianao mba hahafahanao tafita. Ary anisan'le amin'ireny mpikarakara reny na reny mitaiza reny na dadarabe na ombiasy na piskidy reny zany. Satria amin'ny teny frantsay izy teo hoe magicien, astrologue, les chaldéens ozy izy, les enchanteurs, mpilalao-ody, mpanana ody reny zany. Rehefa arakaraka ny fangatahana izy ireo zany, fangatahana ohatra zao hoe misy zavatra tianao angatahana. Za te olona malaza am'resaka ohatrany hoe rindran-kira ohatrany. Za te alaza amin'ny resaka politika, te ho tafita be amin'ny politika. Za te ho miliardera ohatrany. Zay, misy mantsy zany hoe tena za te ho miliardera, la tanjoko zany. Fa arakaraka ny fangatahanao ihany koa amin'ny ombiasy io, satria io ombiasy inona moa ny asan'le ombiasy? Ny asan'le ombiasy de zao ohatrany hoe izy zany miasa, tonga de ataoko direct le izy. Miasa ho an'ny Satana izy. Satria nahoana? Izy zany antsoina amin'le hoe ao anaty Baiboly misy azy amin'ny testamenta taloha, prophète de Baal ozy izy. Reny zany mpaminany Baal reny. De le ombiasy reo zany mpaminany zany reo. Devin zany reo, pahita zany reo. Reo zany mpaminany miasa amin'ny hery miafina, entité. Inona nefa io hery miafina io? Fantatsika fa hery anankiroa ihany miasa eto amin'ny tany ty. De ny herin'Andriamanitra sy ny herin'ny devoly. Zay ihany miasa eto amin'ny tany ty. De io hery io zany amin'ny alalan'ireto ombiasy reto izy ny miasa. Ary hitantsika tsara fa efa niresahantsika teto izay. Fa Satana de niteny mihitsy tamin'i Jesosy Kristy, Jesosy le mifady alina iny, nanambara manao hoe raha miankohaka eto anatrehako ianao, omeko anao ny fahefana rehetra amin'izao tontolo zao izy izy. Fa Jesosy tsy niankohaka teo anatrehany, de mifantany mipetraka. Raha miankohaka eo anatrehany zany ianao, manaiky zay zavatra tiany atao zany ianao, de omeny Satana zay zavatra ilainao. Amin'ny alalan'izy, amin'ny alalan'ny mpaminany ny anomezana an'izay zavatra zay. Amin'ny alalan'ny mpaminany ny anomezana an'izay zavatra zay. Ka arakaraka ny fangatahanao zany zay zavatra ilainao, de arakarak'izay koa ny sorona angatahan'ny devoly zany. Io mety manomboka io amin'ny resaka ohatrany hoe manatitra tantely ianao, manao fanatitra tantely. De rehefa avy eo ianao mety manatitra saka. Rehefa avy eo ianao mety manatitra akoho. De lasa meondry ny abeany iny zavatra angatahana iny, lasa omby iny farany. Lasa olona mihitsy no atao sakrifisy. Ary tsy vitany hoe olona izy, fa amin'ny fianakavianao no angatahany an'iny. Zany nalala olona mihitsy eto Madagasikara tao. Olona tena lehibe na za tsy teny hoe izy inona ny asany taloha, fa lehibe na lehibe nanana toerana ngiza be, manam-pahefana be izy tao Madagasikara tao. Toerana ambony DG ny toerana misy anazy. De izy tena nanan-karena be mihitsy. Ary tsy refesy mandihy izy amin'ny toerana izy nisy azy. Fa ny sorona nangatahan'ny Satana taminy de inona? Ny zanany. De rehefa tsy nomeny azy ny zanany, de nataon'ny Satana lasa adala le zanany rehefa avy eo. Vokatry ny sorona satria nangatahany, mangataka angeo. Raha tsy ny ao an-tranony io, de ny amin'ny fianakaviany io, de zavatra misy zany. Olona kaiky efa nahitana an'izany koa, olona kaiky nahitana an'izany. Le olona misy olona tena tafita mihitsy. De fianakavianao kaikinao zao de alainao lisy. Andao hoe mba hiaraka amiko hoe, de hoentiny niaraka tamin'ny tany. De naseny nijery ny sehoan'le ombiasiny. Natao nitan'le ombiasiny fotsiny hoe io. De rehefa avy eo lasa izy nody. De efa hono? Nietseriny devoly am'izay ry namana avy eo. Zany ange izy zany.
Misy fianakaviana kaiky zany de nefa le olona reo lasa nanan-karena be koa reo olona reo. Zavatra misy zany. Tsy hoe zavatra foronina zany fa zavatra misy zany zavatra zany. Ka ho an'ny olona zay misy mantsy olona tena misy olona koa tena mafiatoka. Ny olona tsy mino zay tsy mino afa-tsy siansa ihany, siansa ihany. Fa rehefa petahana io dia afaka ny adalàna. Hoe siansa nga mahavita an'izany. Be dia be ireny olona voan'ny tromba ireny etrehany devoly ireny vokatry ny zavatra hody ataon'ny olona io. Miditra any amin'ny hôpitaly psikiatrika. Dia lazain'ny olona fa voan'ny schizophrenie le olona miditra any amin'ny hôpitaly. Nefa ny manino? Olona voan'ny devoly. Na le olona lazaina ireny hoe manana ohatran'ny hoe double personnalité ireny, nefa voan'ny devoly amin'ile zavatra ataon'ny olona zany. Dia eo moa ny zavatra anankiray amin'ilay izy koa zany, reny ombiasy ireny zany, na reny mpisikida ireny, na reny mpananao ody ireny. Dia zao, manana spécialité koa izy ireny. Ohatran'ny hoe makany amin'ny dokotera zao no dia ty spécialiste ny fo, ty spécialiste ny cerveau, resaka hoe neurologue zany. Ty spécialiste ny poumon, ty ny spécialiste ny foie. Dia ohatr'izay koa zareo. Misy ny spécialiste ny resaka ohatrany hoe resaka fitiavana. Ao ny spécialiste ny resaka hoe mba succès zany resaka hoe fahatafitana zany. Spécialiste ny asa, spécialiste ny ady, spécialiste ny aretina, spécialiste ny olona tsy miteraka. Na spécialiste ny hoe fiarovana amin'ny loza. Misy manana spécialité koa zany izy. Dia arakaraka ty koa le izy. Mameno, mametraka. Misy olona tena mahavita mihitsy mandohan'izany. Dia araka le nofin'ny Nebukadnezara tao dia zao hoe ny taitaina ny Nebukadnezara dia niantso ireo mpisikida ireo. Dia ohatr'izay koa ny olona rehetra amin'izao fotoana zao mitaitaina amin'ny vakitrano be dia be Madagasikara io, mitaitaina amin'ny mpangalatra, mitaitaina raha manao voyage ianao ka sendra tratra alina dia efa mifadiran-ovana mihitsy ianao hoe ahoana trano taon'ny dala mirehetra ty. Na hoe mitaitaina koa hitaingina roplanina, ohatra misy olona matahotra mitaingina roplanina. Dia alohan'izany manao izany rehetra lasa aloha mandeha mitady kely any amin'ny dadarabeany na any amin'ny ombiasany, mba ahoana ity fa zao mba ahafahana nitahotra. Dia manao formule kely eo dadarabe, zao no ataonao ty vonoanao ty dia ataonao sorony ty dia aratsaka ao ny raha amin'ity. Na aseny misombo zavatra hafa, misotro zavatra ianao, na aseny mandro amin'iny ianao, na aseny mpiaingoriny amin'ny akanjonao iny iarovana anao. Misy olona mipaingotra amin'ny akanjony iny dia iny miaro anazy zany iny isan'andro mba tsy hisy lozanjo anazy. Ao indray sasany manofy rasy tena mitataina be amin'ny alina tena mitataina. Misy enjehan'ny biby lava mihitsy. Enjehan'ny omby na hoe latsaka ny anaty lava-drano zany zavatra misy zany. Na hoe mianjera eo mofandreny ianao dia tsy mety lalina be dia iny ianao fa mianjera ihany. Zany eo anatin'ny fitaitainana zany ianao. Fa aza mba manofy biby lava zany ianao fa misy devoly manafika ianao raha misy an'izany. Efa misy manafika ianao zany. Na enjehan'ny omby zany efa misy manafika ianao zany. Dia lasa aloha makany amin'ny omby asy ny dadarabe. Hoe ahoana ny kontrenan'ity zavatra ity. Fa ny tena pira dia ity. Inona ny tena pira? Maro ireo milaza fa kristianina no mandeha maninona ihany koa miconsulte an'ireny omby asy dadarabe ireny. Na ireny mpisikida sy mpanao ody ireny. Milaza izy fa kristianina nefa maninona? Mandeha izy makany amin'ny mpisikida. Miconsulte an'ireny. Ary raha jerena ny statistika hoe firy raha hoe jerena amin'ny karazana mpinoana misy zany fiangonana izay fantatsika hoe katolika sy protestanta, evanjelika zao, evanjelika atsy, na adventiste io, na inona mety anarana fety mety. Ngeza be ny pourcentage avy any amin'ireny fiangonana ireny makany amin'ilay toerana ireny. Milaza izy fa kristianina manala baraka an'Andriamanitra. Nefa ny tenin'Andriamanitra dia maninona? Ny tenin'Andriamanitra dia manakana antsika tsy hanao an'izany zavatra izany. Efa nianarantsika teto izany
tamin'le lesona mikasika le hoe biby madio sy biby maloto. Le aoka itsika ao iny, aoka itsika mikasika le resaka hoe madio sy maloto e. Le aoka ny fitondran-tenanareo ho masina. Le hoe mialamy fanao n'izao tontolo izao. Amin'ny fomban'izao tontolo izao, fomban'izao tontolo izao nge io resaka hoe makany amin'ny fanompontsampy io. Fomba babiloniana zany fomban'izao tontolo izao zany. Fa tsy fombantsika zanak'Andriamanitra izany satria ny tenin'Andriamanitra dia manakana antsika tsy hanao an'izany. Ka io i Babilôna tamin'ny androny io zany dia zao tsisy mahasamihafa amin'ny Babilôna amintsika amin'izao fotoana izao satria itsika koa dia miaina eto Babilôna zany amin'izao fotoana izao. Satria izao tontolo izao. Miaina eto Babilôna koa zany tsika amin'izao fotoana izao. Dia ny zavatra iainantsika amin'izao fotoana izao zany dia tsisy mahasamihafa amin'ny zavatra misy tamin'ny andron'ny Babilôniana satria ny olona mbola mandeha manino? Mandeha makany amin'ny sikidy, mbola mandeha manompo sampy. Mbola mangata fitahiana amin'ny razana ihany. Kanefa ireny zavatra ireny dia fitaka ataon'ny Satana. Fa Satana ny ao ambadika ireny zavatra ireny. Mba hinoantsika iny? Hinoantsika lainga. Mba hinoantsika lainga. Dia rehefa niteny reto Kaldeana niteny manao hoe teneno anay ozy izy ny nofo izy dia ambaranay izany hevitry ny nofo izany. Tezitra mafy ny mpanjaka satria nahoana? Ny mpanjaka efa niteny fa tsy tsarony le nofy. Nefa nahoana no mbola angatahanareo ihany mikany ny nofy. Dia ahoana izy ny mpanjaka eo amin'ny 15 dia namaly ny mpanjaka ka nanao tamin'ireny Kaldeana ireny hoe efa nilobava aho. Raha tsy ampahafantarinareo any ny nofy sy ny heviny dia ho tetitetehana ianareo ary ny tranonareo atao trano fivoahana. Efa nilobava ozy izy, efa nambarako taminareo zany. Ary amin'ny teny frantsay raha nyteneny anazy dia ozy izy hoe la chose m'a échappé, zany hoe tsy tadidiko tsony le izy ozy izy. Zany hoe tsy ao anaty eritreritry tsony le zavatra, tsy tadidiko ozy izy. Ka izay indrindra nahatonga ny mpanjaka niantso azy reto. Satria tena ny échappé ny mpanjaka le nofy. Ny dikan'izany dia zao. Raha vao miteny izy hoe la chose m'a échappé. Hoe tsy, satria ohatra antsika le araka le niteneniko tamin'ny voalohany teo hoe tsika mamy nofy iny. Dia mamy le nofy, tena hoe tsara le nofy. Dia rehefa taitra tsika ny maraina, dia manao ahoana? Tiantsika tadina inona moa le nofoko tsara iny? Dia izay mihitsy le toerana anisan'le mpanjaka. Satria nampitaitaina azy araka le teny teo ny tebiteby ny fon'ny mpanjaka ozy izy le nofy, zavatra nampatahotra anazy zany le nofy. Dia tia nofantatra ny hevitry le nofy. Kanefa reto omby asy reto, reto piskidy reto, reto mpanandro reto dia tsy nalala ny tsy afaka mampafantatra ny mpanjaka ilay nofy satria tsy fantany akory hoe inona le nofy. Satria tsy manana an'izany fahefana zany izy. Satria fahefana avy amin'Andriamanitra no mahafantatra ny hevitra an'izany, ny hevitry ny nofy zany. Dia tsy fantatra izy ireo zany. Dia satria izy ireo ohatrany hoe nitady anao kafetsena tamin'le mpanjaka dia tezitra mafy tamin'izy ireo ny mpanjaka. Ho tetitetehana anareo izy rehefa tsy ampahafantarinareo any nofy. Matoa zany ny mpanjaka, averiko tsara le izy teo, matoa ny mpanjaka ny taitaina sy ny tebiteby tamin'le nofy. Dia zao fantany tsara zany ny zavatra nofisiny. Fantany tsara fa tsy tadidiny, miezaka amin'ny tadidy izy fa tsy tsarony mihitsy le izy. Zany hoe fantany tsara zany ny zavatra nofisiny ary ny fantany tsara ny hafatra izay noentiny zany nofy izany. Ary averiny ato anaty lesona raha izy hoe zava-dehibe le nofy. Satria nahoana? Tsy indray mandeha no tonga tamin'le mpanjaka le nofy, fa maro no nahatongavan'le nofy. Amin'ny teny gasy izy dia zao niteneniny azy ato amin'le andininy voalohany io, ravakitsika kely fotsiny le izy hoe tsy indray mandeha tamin'ny mpanjaka no tonga le nofy. Ary tamin'ny taona faharoa nanjakan'i Nebokadnezara dia nany nofy Nebokadnezara ka nitebiteby ny fanahiny ary tsy nahita torimaso izy. Dia vakitsika izy io amin'ny teny frantsay dia zao tsara ny zavatra teneniny ato. La seconde année du règne de Nebukadnezar, Nebukadnezar eut des songes. Eut des songes. Zany hoe niverina tamin'ny maro zany le nofy fa tsy hoe indray mandeha io. Na nofy mbetsaka izy tao anatin'iny alina iny zany. Zany vao maika nampitaitaina azy ary nampatahotra azy. Ka tsy tsarony tsony le nofy hoe inona moa le nofy io zany. Dia ity fahatezeran'ny mpanjaka ity,
ity fitaitainan'ny mpanjaka ity zany satria tsy nazavainy reto tsy voazavany reto omby asy kaldeana reto ny hevitra an'le nofy. Dia zao le fitaitainan'io lasa nitondra iny nitondra kolera tao anatiny, nitondra fahatezerana manao hoe raha tsy vitanareo no miteny anany hevitra n'izany nofy zany ho faty anareo rehetra, ho tetitetehana anareo izy ary ny tranonareo dia atao trano fivoahana, atao lava-piringa ny tranonareo. Zany hoe mafy be zany ny didy zay ho avoakan'ny mpanjaka rehefa tsy ambaranareo ny hevitra ny nofy. Zany hoe mitondra hatramin'ny fahafatesana. Dia vakitsika izy amin'ny andininy fahadimy eo ka hatramin'ny fahafito izy miteny an'izay dia ozy izy dia namaly ny mpanjaka anao tamin'ireny kaldeana ireny hoe efa nilobava aho raha tsy ampahafantarinareo any nofy sy ny heviny dia ho tetitetehana ianareo ary ny tranonareo atao trano fivoahana. Fa raha milaza ny nofy sy ny heviny kosa ianareo dia atao fanomezana dia azo fanomezana sy valim-pity ary voninahitra lehibe. Koa ambarao ahy ny nofy mba amin'ny heviny. Dia namaly indray ireo ka nanao hoe aoka ny mpanjaka ilaza ny nofy aminay mpanompony dia ambaranay ny heviny. Mbola niteny izy ireo hoe ambarao aminay le nofy mpanjaka dia ambaranay aminao ny heviny. Dia namaly ny mpanjaka, fa ny mpanjaka namaly ka nanao hoe fantatro marimarina fa mandany andro foana ianareo satria hitanareo fa efa nilobava. Fa raha tsy ampahafantarinareo ahy ny nofy dia lalana ray monja no hitondrananareo. Dia ianareo miray tetika ilaza teny lainga sy arirarira foana eto anatrehako mandra-pahatongan'izay andro mahamety. Koa ambarao ahy ny nofy dia ho fantatro fa halaza ny heviny amiko ianareo. Aza mieritreritra ny hamitaka hoy ny mpanjaka fa fantatro raha mamitaka ianareo. Zay nge le zavatra niteneniny teo. Eo amin'ile andinin'ny fahasivy izy miteny amin'izay andinin'ny fahasivy tapany faharoa fa ianareo izy miray tetika ilaza teny lainga sy arirarira foana eo anatrehako mandra-pahatongan'izany andro mahamety. Koa ambarao ahy ny nofy dia ho fantatro fa halaza ny heviny amiko ianareo. Dia ho fantatro fa halaza ny heviny amiko ianareo. Zany hoe raha satria fantatry ny aboakan'ilay zaza sara le nofy sy ny hevitra n'le nofy azony tao an-tsainy tao. Dia zao raha ohatra ka mieritreritra ny teny lainga amiko ianareo dia ho fantatro fa lainga ny zavatra teneninareo ahy satria ianareo mitady andany fotoana ozy izy. Zany hoe eto zany le nofy zay ho lazaina eto. Raha ohatra ka sahasaha foana zany reto mpiskidy reto ilaza ny mpanjaka manao hoe zao ny hevitry ny nofy dia tonga dia fantan'ny mpanjaka diso zany vao maika tapaka ny tenda, tapaka ny loha satria mpamitaka ireo. Satria Andriamanitra mihitsy no mametraka ny nofy iny tao amin'ny mpanjaka tao. Fantatra tonga dia miariary satria tokana, zany hoe nofy tokana ihany, iray ihany no marina fa tsy misy nofy hafa. Dia eo amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo sy ny iraika ambin'ny folo tsy hitan'ny zareo intsony izay nambarako satria tezitra mafy ny mpanjaka hoe vonono fatinareo izy. Andininy fahafolo sy ny iraika ambin'ny folo ny kaldeana namaly teo anatrehan'ny mpanjaka hoe tsy misy olona ety ambonin'ny tany mahay milaza izany nofin'ny mpanjaka izany fa tsy mbola nisy mpanjaka na dia izay lehibe sy mahery aza nilaza zavatra toy izany tamin'ny omby asy sy ny piskidy ary ny kaldeana. Vakivava zany izy reto nanao hoe tsy misy olona mahalaza n'izany nofy izany ary tsy mbola nisy nangataka zavatra tahaka an'izany hoe ambarao amiko ny nofy. Tsy mbola nisy, tsy misy ozy izy. Dia eo amin'ilay andininy faha iraika ambin'ny folo dia ozy izy ary sarotra ny zavatra notany mpanjaka ka tsy misy mahay milaza izany eo anatrehan'ny mpanjaka afa-tsy ireo Andriamanitra izay manam-ponenana aminy. Miaiky volana zany izy reto tsy vitanay ny mamaly an'izany. Ny Andriamanitra any an-danitra ihany ny afaka mamaly an'izany. Ireo Andriamanitra ihany ozy izy ny malala an'izany satria fantatsika fa ny hafa firenena mino Andriamanitra hafa maro. Betsaka ny Andriamanitra tompon'ny hafa firenena. Dia ozy ny Andriamanitra any an-danitra ozy izy no malala an'izany fa tsy izay tsy malala an'izany ozy izy. Vokatra n'izay zavatra zay tonga ary ny didin'ny mpanjaka. Vonohy daholo ozy izy ary ingano daholo ireo. Ary ingana daholo ny olon-kendron'ny Babilôna miaraka amin'ireo, 'ireo, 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 'ireo
Andininy fahafiry izy teo, andininy faharoambin'ny folo. Dia vinitra sady tezitra indrindra ny mpanjaka noho izany dia nasainy naringana ny olon-kendrony Babilôna rehetra. Satria tsy nalaza ny hevitra lelofa izy ireo. Iza moa ireo olon-kendrony Babilôna ireo? Fa ireo izany ilay antsoina hoe Kaldeanina. Ireo ilay olon-kendrony Babilôna ireo. Fa bon, tapitra ilay fotoanantsika izy, tsy ampy ilay ompelantanantsika. Fa hotohizantsika ilay lesona amin'ny tapany hariva iny, mikasika an'izy io zany, hiresaka ny amin'ilay nofo zany sy ny hevitrilay nofo izany. Hivavaka isika hisaotra an'Andriamanitra ary. Tompo iray masina sy tsara indrindra misotro anao izahay, raha afaka nianatra sy nandinika amin'ny teninao. Mana-masinana iray ny amin'ny teninao, teninao ny fahamarinana. Teraina sy ankalazay ny anaranao iray. Dia aoka iray ny fanahinao ny olo-tsainanay. Anaran'i Jesosy. Amen. Manao velomantsika rehetra ary. Baibai daholo manaraka indray.